fotoana ny tantara eto amin'ny RDA. Atolotry ny malay misaraka groupe anareo zao ny fizarana farosady farany amin'ilay tantara mitondra lohateny hoe Sarom-pantarina, tantara nosoratan'ny Lota Rafalimanana. Novelomin'ny Tsiry, Ianafity, Tovo miaraka tamin'ny Saloy ary Ianasoa. Nandray fiosonana totosa, Tovo Andriambololona. Studio ny Brad. Monsieur Lanja, misaotra be dia be anao fa raha tsy nisy anao ngamba dia tsy haiko intsony izay nahazo aho tany amin'ny violon tany. Andao aloha tsika hiala eto e. Inona moa no tokony hisaoranao anahy amin'izany e? Na dia nasaiko navoaka ny komisera aza ange ianao tsy midika mihitsy izany hoe foanatreo ny fiahiahinanao e. Eny e, fantatro izany. Fa na zany aza misaotra anao foana hienjana ange ilay mihidy sy matory any amin'ny violon any ary Lanja e. Efa avy an-trano izany ianao? Ie, oe Lanja, adiniko ny laza taminao fa nisy ny savadiko nge ny tranoko nandritra amin'ny fotoana tsy natao ahy e. Izany ve? Rehefa natsoko nefa komisera dia nilazainy fa tsy nanirako olona anao an'izany izy. Dia inona fa ny zavatra lasany? Tsy haiko intsony fa vao tonga tao aho dia nienta nefa nikorotana ambony ambany no fantaniko. Mieritreritra hoe sao dia mba joro aza ny nanakorotana tao alina. Tsisy afa-tsy izy mantsy ny nahalala hoe voatazona tany amin'ny komisaria za e. Mety angamba tokoa aloha e. Dia mety inona nefa ny antony ka? Asa na za koa aza mba tia hafantatra ohatranao ihany. Raha ny tokony ho izy nge dia tsy tokony za mihitsy no nidiana tany amin'ny violon fa joro e. Zavatra efa mazava be fa mody natory tao amin'ny zolo izy mba hahafahany manatanteraka ny teti-dratsiny. Ny fisian'ny zaziny ihany mantsy no antony tsy nanekeny zolo azy hatramin'izay. Za tsy naninona indray ve rangano enjehana sosorapotaka. Ny mampalahelo azy ao dia nyren'ilay zaza e. Soa ihany aloha mba efa mikasa ny verina any aminy ihany ilay vadiny. Davida ve? Fangako ianao mahafantatra azy? Fa izy tokoa ve aloha no nilazan'izany taminao? Eno tsy haiko hoe inona ny tokony hataitranao amin'izany ka. Fa ahoana aloha no nahafantaranao amin'ny Monsieur David e? Oe, Monsieur Lanja, efitsy aloha itsy ny toeram-piasako fa mba hajanona ny fiara azafady. Eny tokoa. Vetivety koa aloha tsika dia tonga e. Misaotra anao nanatitra mandra-piona? Eny ary mademoiselle Mima. Allô, feno? Lanja ihany ka? Efa arako. Tsika. Tsy fantany mihitsy. Joro zao ny heveriny fanosavany tranony. Dia ahoana? Inona ny hitanao tao aminy? Sary vitsivitsy? Dia tsy nisy akoatr'izay ve? Zany ve? Ok ary. Mandalova ny braoko rehefa avy eo C'est une empreinte, trouvez-la.
Zoly maneny nge ty findainao ty e fa nahoana ny tsy raisina eo aky mba vono kely azafady fa nahoana ky sy leo be aky iza Davida rainjanako indray mantsy io miantsoantso lava tsy misy fiafarany io tsy mahalala tsy tianatso ny dadany aina ve fa mananjana kafa koatra niny koa ve za mindry e dia tsy mahalala tsy tiana ahoana koa moa izany izy fa tsy azoko angatsy loza ozy izy indrikia mikasa ny verina amiko indray ange onony ianao lahy e sitra noho ny raha mifamerina indray izay mampalahelo azy ono ny manjoa ahy e sy ny sisa dia inona izao ny maharatsy an'izany tsara nge izany e ndry marina everindry fa mora tamiko moa ny nanaovan'izany lehilahy zany afon'izay niaraka tsy mila nintsony akia indrindra moa fa efa hoe tsy otsony aina zanakay eny e rary ny any aloha izany e oay fa misy inona ndrazy vetivety hoe ky ay azafady ry lanitro joro fa manao inona eto ambaravarako eto ianao da Zoly efa ela be zany ianao niain'ny resaka isytiana teo aka tsy zany tsy niain'ny resakareo fa ela be zany fa lazao zay antondianao e elako tsy fa efa alina loatra zao ka tsy afaka ny ampandroso anao saika hoe noho inresantsika omaly ny antondiako ry Zoly tsy ny omaly ihany moa zany fa ny atram'izay mihitsy raha ny tena marina dia mba mila valiteny mazava avy aminao valiteny amin'inona moa zany nga moa ianao nametraka fanontaniana tamiko fantatrao tsara nge ny tiako hiaviana amin'izany fa aza mody ho tiana dala kosa ay ka zaho ary ny izy sikafo tsara ny sofinao tsy mila anao ary tsy afaka niaraka aminao mihitsy na oviana eninao tsara izay mba azoko fatarina ve ny antony hoe inona voalohany indrindra tsy tianao andray faharoa mbola vadiko ara-panjakany Davida satria tsy mbola nanao divorce izay ary ny fahatelo sady farany ny fahafantarako fa miaraka ianao sy mima maninona tsara hoe ry Zoly disy be kosa raha ngahy ianao fa tsy miaraka amin'ny mima zany kosa olona namonina faty anjanaka ao nge iny vehivavy iny ry Zoly ary tsy fantatrao koa nga fa efa any amponjanga izy amin'izao reresahantsika izao laingy izany fa hoana za aza vao teo no nahita azy nandray taksi taria amin'ny arabe taria maninona tsara ary lasa amin'izay mandeha any fa tsy misy anidiko ny varavarana raha ngaty miditra amin'ny moka ena re veloma ry Zoly veloma Davida Zoly fa apody any Zoly ahoana koa ary le tsy manjary iny tena tsy azoko mihitsy koa zany Allô eny komisera ahoana tsara hoe komisera maty nisy namono alina hoe monsieur Davida tao an-tranony efa nytoerana zany nareo ay ho avy any zao dia zao okey azonao antoka zany fa tena eniny joro daholo ny resakareo sy tiana mikasika ny fikasany Davida apody anao eno teo ampianona ny resaka mihitsy izy ny tratrako lazako ianao teo hoe vetivety ihany dia vita ny resakareo joro dia tamin'ny firy zany izy ny alina tao an-tranonareo raha zany ka tamin'ny valo sy fefany alina teo eo angamba izy ny lasa araka mifantatra nefa dia tamin'ny 12 alina tany hoany nisy namono Davida ary mima tamin'ny firy ny nahatazananao azy naka taksi teo amin'ny sampanandalina makany an-tranony Davida tamin'ny fidy sy fefany teo eo avy mividy fanafody ny mama teo amin'ny farmasia ny nahita azy
fa izy aloha tsy nahita Izy rery sa nisy olo-kafa niaraka taminy? izy rery ihany ka akoatra ny mpamily izany Dia hono a, inona avy ny hitanao teny aminy? raha tsy diso ny fitadiako dia ohatra ny tsy nitondra afa-tsy saka main izay izy Mazava izay. tsoroko aminao aloha fa tena tsy mety miala any amin'ny tsoro mihitsy ny ahako miahiahy azy mafy na tamin'ny famonoana ny ainy izany na tamin'ny famonoana ny Davida Eny mahazo mandeha amin'izay aloha ianao izany hoe miantso anao eo ihany rehefa misy ilananao. eny ary tompoko dia mandra-piona Eny ary. Allô? Ay ve feno ihany? Aha, efa fantatro ka. Ie. Vao avy niresaka tamin'ny mihitsy aho teo. Aha. Raha ny voalaza amponina manodidina aloha dia hoe nisy famaliana tao hatramin'ny Monsieur Davida talohan'ny nahafatesany. Mipetra-drery foana izy hatramin'izay ka. Olona telo ny nijoro vavolombelona fa nahareo fembehivavy tamin'ny le famaliana io. Zany ve? Eny atokisaka ianao matoa nampidiriko amin'ity afera ity Monsieur Joro? Rariva? Ay, okey ary. Mandrosoa misy alanja ahoana? tena mila mirezaka aminao zaho ankehitriny izao Mipetra mihitsy aloha ianao dia mitony tsara inona ary ity? Jereo angety ianao raha tsy mivoaramena sady tsemotratsy be. efa nisy nilaza taminao ve fa Efa fantatro izany. Ary efa fantatro koa ny atondianao fa ilaza amiko indray hoe arovy ary lanja fa tsy olomeloka. Fa tsy izany. matahotra ary lanja matahotra tsy tegatra izany Namono azo mianaka ianao tsy nahalala matiko izao vao hoe tsy te higadra tsy te higadra. lanja hatramin'izao ve ianao dia tsy mbola matoky aho foana efa hoe tsy namono olona izany aho tsy namono olona nahoana ianao tsy mety mihintsy zavatra lazaiko mihitsy Satria fantatro fa lainga sy abobo daholo ny namahananao anahy hatramin'izay. Tsy nisy marina ny zavatra nitantarainao tamiko na dia kely ohatry ny silakoa aza. Lainga rofina. tsy marina izany efa niezaka nilaza izay rehetra fantatro minoa ahy ianao Zao ary. Taiza ianao maly. Tokony tamin'ny 7 hariva teo. tao an-trano Tao an-tranon'iza? tao an-tranoko fa tokony tany an-tranon'iza indray Ay. Dia ilaza amiko indray izany ianao hoe kambana aminao ilay tovovavy nisy nahita temy mandry seza omaly hariva. Nanao joginina fotsifotsy sy pataloha jinina mainty ianao dia nivimbina sakamay. Nandray taksi teo amin'ny parking ianao ary niazo lalana makany Monsieur Davida. tsy marina izany Inona ny tsy marina tsy tany mandro seza izany maly tontolo Eny ary. Tsy maninona fa ekeko ihany ny voalazanao. Kanefa mbola te hametraka fanontaniana aminao ihany Inona ny fifandraisana nisy teo aminao sy Davida? tsisy ninona teo aminay mifankafantatra fotsiny izay manamako talohany zoly Zany tokoa ve ny marina? tsy misy akoatr'izay Okey ary. Andrasoko kely ary. Hitanao ty mba jereo kely nge reto sary reto sary azafady. eo andrekako eo fa tao sarinay sy Davida reto Tsy diso ny masonao fa tena ny sarinareo tokoa reo. Sarinareo roa mifamipihina, mifampiondakondana, mifanorokoroka. lanja fa tamin'ny fomba ahoana no nahitanao andreto sary reto sa raha azoko tsara izany dia ianao no nisavany tranoko afaka malelona Tsika. Tsy za fa feno. Le mpiara-miasa amiko ka ahoana? Miandry ny fanazavana avy aminao nge eny ary efa vaky moa tia nilaizaka ka aleo tsorona aminao fa niaraka tokoa izay sy Davida
Izay nahatonga nanatona anao satria fantatro fa tsy maintsy ho voaroroy amin'izao fahafatesanyizao indray aho. Ay, Tsy manam-pitiavana ny joro akory fa sinema daholo ireny fihetsiko tamin'ireny mba anehoako amin'ny Davida fa miaraka joro sy zoly. Eny fa na dia tsy izany akory aza ny tena zava-misy. Efa hatrin'ela mantsy Davida no nikasa hanariary apody any zoly e. dia nivononao izy avy eo satria tsy nety resy lahatra tamin'ny sinema anareo sy joro. Sanatria averiko aminao ihany fa tsy nihetsika tao an-trano mihitsy alina. Mahay ianao ka, tena mahay. Manaiky anao vehivavy tranondainga, tsy menatra amin'ny mamandalitra. Ray, lanja, mifona Zany ny marina e. tsy lafiko fanandaina taminao tokoa. Nefa mahazo matoky amin'izay ianao. Tsy Atoky anao? afaka manafina ninninina aminao intsony fa izay efa voalazako anao izay ny tena marina. Tarana keva marina nareo vehivavy tonika. Lanja, Mangina ianao e. Ny zavatra tsy fantatrao dia ity. Tsy mbola nahita an'io varavarako io akory ianao dia efa niona sy nanao contrat tamin'ny Monsieur David ah. Efa nivoady taminy fa tsy maintsy ho fantatro ny olona namono any zanany na ho ela na ho aingana. Tsy maintsy mamitatra amin'ny farany ny asa nakinina tamiko aho satria ny 700 ny volan'ny fanarahanay no efa voarayako. Ary efa fantatro izao fa ianao tokoa no namonona faty amin'ny Monsieur David. Arak'izany dia tsy salasalana akory fa ianao ihany koa no nanala ny ainy zanany. Lanja, fa impiraverina aminao ary hoe tsy namono olona aho. Tsy namono nizaniza, tsy namono an'ny aina, tsy namono an'i Davida koa. Tsy nandeha taizana mihitsy alina fa natory tao an-tranoko. Ay, ary mba fantatrao ve hoe tsy misy hidiny ny kavina eo amin'ny sofinao avy? Oay tokoa. Fa nankaiza marina ny hidiny ity. Loza fa tena famparaka marina. Aza misahirana miondrikondrika ao ambany ao akory ianao e. Tsy ahita an'izany ao ianao. Hitanao ty tanako ty nidiny kavinao e. Anikeo maraina no nahitako azy ty tao ambany fandrinana amin'ny Monsieur David. Dia mbola sahanao ihany ve nilaza fa tsy nakany an-tranon'ny David ianao alina? Lanja, eny e, tsy lafiko fa tany amin'ny Davida tokoa alina. Niara nisakafo taminy aho, niara natory taminy ihany koa. Kanefa sahako mihinina aminao fa tsy naheno nininina mihitsy aho nandritry ny alina. Tamin'ny 2 maraina vao taitra tamin'ny torimasoko. Gaga fa tsy hitako teo akaiky intsony Davida. Nivoaka tany avy hatrany aho. Ary tamin'izay nahitako an'i Davida efa mivalapatra be teo akaiky ny vavahady. Taitra sy natahotra be aho nahita azy niosin-draha sady tsy nisy fofinaina intsony. Zany moa. Niverina nakany akanjoko tao an-trano ary nolomaina ndositra avy hatrany. Zaza mba hitantarana angano ry mima fa tsy zaza kely akory aho. Ahoana moa nilazanao fa tsy naheno ninina ianao kanefa mimponina teny amin'ny manodidina aza nilaza fa nahare famaliana? Ka izany no izy e. Zany no atao hoe lainga marivo tototra raha tsy fantatrao. Ka nasa koa ary anie mba talanjona sy nametra-panontaniana ohatranao ihany ry lanja. Ary mitsangana teo amin'izay koa ianao fa tsy zanahary be anareo akory ka andoliana ohatran'izao e. Ry lanja, tsy hitsangana eto raha mbola tsy manaiky fahamarinany teniko ianao. Ny avesatry ny laingana mikisanao anahitra amin'izay ve dia tokony mbola inoko ny teninao ihany e? Tena sarotra be izany ry mima. Dia tsy afaky niaro sy hanampy antsony izany ianao. Hanampy anao amin'inona? Ny andetika anao aza zao no ataoko. Oay, tena komisary ity miantso aty. Otry, fa maninona ny tsy raisina? Tsy sahandray an'io aho. Matahotra ny resaka aminy aho. Mety efa nanirako ilay sambotra tany an-trano indray angamba izy. Mba torohevitra moa izaho ry lanja, inona ny ataoko? Ampio aza. Azafady aloha tsy terenao amin'izany mihitsy. Lanja, tsy fanerena ny ataoko fa fiangaviananao an-tanandroa. Tena benga eo aza e. Sarotra be izany ry mima. Tsy teverina any amin'ny violon intsony aho. Tsy maninona fa ampitomboko 200 ny vola tokony omeko anao. Tsy mety amiko izany. Tena miala tsiny aho aloha e.
Ka lazao ary izay ilainao fa omeko e, na ohatrinona. Ay, avy roeny tamin'izay efa nomenao ahy. Lanja. Nitahiry mbola ko any amin'ny banky aza ngeka efa. Olanao zany fa tsy anaka. Ahoana? Eny ary. Aleo fa ezaka ny tady ah. Allô? Fa inona ihany ianao e? Allô? Faly be aho fa niraisinao ihany ny antsoko. Miala tsiny raha manelingelina amin'izao alina izao ah. Teneny izay tianao tenenina fa ela be izany ka. Maika atory ah. Efa fantatrao ka ny voavoaratsy? Efa fantatro. Zavadiny indray ve ny tsy ahalala an'izany? Dia tsy malahelo azy ve ianao? Ataonao inona nefa izany na malahelo ana tsy e? Sa tena ianao tokoa ny namono azy? Tsy ah. Mima no namono azy fa tsy zah. Mima ihany koa no namono ny aina zanakao. 4 andro lasa izay. Ary ny zavatra tsy fantatrao dia ty. Inona? Iny lanjalanja iny mihitsy no niraitsik'ombakomba tamin'ny famonoana azy mianaka. Efa nohidiana tany amin'ny violon mantsy mima saingy iny olona iny no tonatonana namoaka azy tany amin'ny violon tany maly maraina. Reny raha nahita reny moa fa omaly alina ihany dia novitangio momba ny Davida. Betsaka ny zavatra nafenina taminao ry Zoly indrindra fa ny Andriamanitra fa inona izany? Allô? Allô? Tena fa nandala tsara mihitsy ny fahenoko an'ilay feon-javatra vaky teo ah. Aleo jerena malaky aloha. Andrekako, mama, tamtorombana peo amin'ny baravaran'ny efitrano mama sady misefisefy be. Io fa miparitaka eo akaikiny io koa ilay vaza mipetraka teo an-tongo-parafarany. Mama, fa manao iny eto atokonana eto ianao. Fa nisy inona teto mama? Ay, atondrony any amin'ny tohatra miakatra any amin'ny hevitra tiana any ny tanany. Tiana ve? Fa nanao inona anao tiana? Aleo fa ekarako any mihitsy iny fa tena hafahafa izao fihetsika mam'izao ah. Tiana! Voay malaky ty varavarana ty. Zoly, fa misy inona? Fa nanao inona tao amin'ny mama mondry? Tsy azoko. Efa mifoly latsaka fefa nge zao ry Zoly. Za efa natory be mihitsy nitairinao. Tsy mahavaly ny fanontaniako ange izany. Inona ho any nataondry tao amin'ny efitry mama tao? Tsy fantatra izany lazainao izany ka. Azy afady ianao andehanako atory. Sao tsy ho tafafo maraina koa rapitso. Tena tsy nirarainy akory marina. Lety fa inona foana koariny an'ilay jorodzoron-dozy ty. Aleo vonoina ny mihitsy raha angaty telefoniny ty ah. Fa nanomboko vinandray no ty tsoro avako no miditra parasy migoga toka. Inona moa no tokony diranao amin'izany e? Lalanao raka zoro fa za fanakotaba mihitsy. Mampalahelo loatra ianao. Tsy mety mahombo mihitsy ny tetika na dia efa hain'olona roa be izao azany nalatsaka. Dia manino? Raha endrika lany ity dia ny lalana mody asiana biby azy. Lasa mihitsy koa fa tsy andanindrora amin'ny olo tsy fanotra anao. Eo ianao. Lasa izy. Reto vatany kala-pano zava-malemy. Lasa mihitsy io mandeha any vao manana kotaba be na no mijery ny tavam-bibiny ty aza. Ale! Sa mbola tsy ampy aminao koa ny nanaovanao vady aman-janako Zoly. Sao dia heverinao fa tsy arako aza ny tantaranareo sy Davida, ha? Veravitra vanina tsy valahary, tsy mataotody,
tsy matahotra an'Andriamanitra. Ary sao dia mihevitra koa ianao fa havita hiaro anao hatramin'ny farany iny. Lanjalanjandozanao iny ho hita tena isan'ny tsara izany fa za mihitsy no hiditra tsy hatramin'ity raha ty rehefa tsy mahavita ny asa ny mpitandro filaminana e. Tsy maintsy izay ho revy io. Salut la bogosy. Fa misy olana nga tao miteny rery mihitsy le akamako e. Le sipandresaka tamin'la teo efa ela izy no nitivy a. Zay le dia fa iza koa anao inona no tokony nidiranao amin'izany? Ary iza koa moa laza taminao fa tsy mahazo miteny rery mibandy sa ianao ke le so lava ny zola raha tsy diso ahy a? Tena diso be mihitsy elahy. Emilie lesy ny anarako a. Raha Emilie hoe? Non, Emilie fotsiny fa tsy misy raha. Ndao aloha tsika hialeto e. Efa io amparken'io mantsy ny taxi anatitra antsika. Hitan'ilay io. Tena kiveko be mihitsy raha gasy ho fikanao zao raha Emilie a. Tena hoe vitandry mihitsy manatitra le bandy hatraty ambovo a. Ao aloha mitsotsory elahy e. Eto ambofandrina eto fa andeha hanao dosy vetivety a. Aiza ny dosy ato? Ao tsy mitranonao ihany kifa tsy lavitra. Araika akaiky reno hoany fa miandry dada. Raiza ny lakozia? Lakozia ve? Tsy atsy amin'ny hevitra ilany atsy ny lakozia ka. Marihana aloha efa nikofika ankeo tato andro daholo ny ampango tao ambolany tao a. Andrasy vetivety ary e. Okay e. Vata zay olona re zany. Tsay. Manetoeto sady ny fofony asambarana miandry andro any alina lesy. Emilie ny anaran'le sipa. Raha Emilie malalako. Raha Emilie tsy foko. Tiako ianao raha Emilie koze. Laniko ianao. Hita lafa zay dia tafaverina. Ohatra le tia. Fa ataonao iny ny antsiny le asa. Ary ina koa iny zavatra kely ny an-tananao iny ve tsy seraingy? Kalma lesy fa inona ary ty taitaitra be ty a. Ahoana zao raha Emilie fa ataonao iny re ny antsy seraingy ireny. Aza manatona fa aza manatona a. Mandrosoa. Dia ahoana lesy lanja? Ay ve feno ihany ty e. Sava? Sava be mihitsy lesy a. Efa zatra le hoe tiana koa dia lasa ohatrany hoe hafahafa be zaniko. Ny hainao le hoe fenofeno. Ka na tiana na feno ataoko fa samy anarandry daholo zany e. Mandraisa seza aloha dia mipetrapetra e. Ok. Tapitra izay ny 5 andro fanarahantsika ary lanja. Vitako soma tsara niraka ny menao a. Très bien. Fa ahoana tokoa aloha le alina. Tsy sarotra ve? Tsy sarotra ka. Tsondromiko fampatoriana fotsiny izy dia nilamina. Zany a. Izy koa moa efa mamy raha teo e. Dia ahoana? Efa voasavako daholo ny fanaka rehetra tao an-tranony fa tsy nahita ninina aloha e. Tsy nahita lakile a dia tsy maintsy nipotsohako tamin'ny antso ny fanaka sasany. Zany ve? Ary nanahoana aloha le efatrandro ny janonandry tao amin'izao le. Tantara ho ana aloha e. Tsy afeniko aloha fa somary sahirana ihany andraindray a. Fa na izany aza nizotra tsara araka ny leverana azy ny zavatra rehetrarehetra e. Tsara be. Tiako fantatra aloha fa tsy mahalemy miaraka amin'ny filazan'ny zoly akory nge ny mivelo e.
afaka mitsangana tsara izy saingy somary mangovongovotra fotsiny rehefa mamindra. Zany ve? Ary sao dia mba mpamosavy koa sary? Tsy haiko aloha e. Fizange tsy mijanona maharitra ao an-tokotany rehefa mivoaka e. 10 minitra raha ela indrindra dia miverina ao an-trano. Maly alina izao hitako mivoaka avy any an-dakozia izy. Ary ny tena loza dia tazany ihany anara-maso azy. Dia nanahoana ny fietsiny? Namindra moramora ihany izy. Dia niseho tsy nahita mihitsy. Ay kosa. Rehefa tonga teo am-baravaran'ny efitranony izy dia mody ny anjera. Voadonany tamin'izay ilay vazy teo akaikiny ka vaky dia tsy nisy niraisina intsony. Dia ahoana? Minitra vitsy tao aorianan'izay tonga nanakitaba tao amin'ny efitranoko tao zoly. Dia ahoana no navalinao azy? Ahoana moa fa mody ny seho tsy nalala ninina tamin'ny zavatra nitranga e. Dia inona koa ny zavatra tsikaritra ankoatr'izay? Hitanao ty? Aiza? Ahoe? Andrasinge ty e. Oay, tô antsy. Antso fenon-draha efa maina be. Fa taizany nahitanao an'ity? Tao anatin'le bozaka mandrobona be eo ivelan'ny fefindry zareo e. Araka ny voalazan'le zazavavy kely mikarama ao amin'ny zareo dia hoe antsy anankiroa no nampiasandry zareo tao amin'ny zareo hatramin'izay. Zany fa nanomboka tamin'ilay alina nahafatesany aina iny dia tsy nisy afa-tsy antsy anankiray sisa ny nampiasainy tao an-dakozia tao. Zany ve? Mety hoe very angamba ilay antsy anankiray, izany lazainy zoly. Nefa inoko marimarina fa tia hitako tao anaty bozaka ity mihitsy ilay izy. Mazava be arak'izay fa tao an-dakozia ihany ilay tsy vanona no naka ny antsy namonoany any aina. Azoko antoko izao fa tsy maintsy ny ray tamin'ny zareo tao an-trano ihany izany no namono an'ilay zaza e. Na joro, na zoly, na nenivelo. Tsy nisy ankoatr'izay. Raha tsy hoe efa tafiditra miloto ao an-trano nga ilay olon-dratsy. Tsy mitombony izany e. Tsy mino an'izany Ary hono ahy, ny ankoatr'izay, mbola misy zavatra azo indrilazaina amiko ve? Indrindra tamin'ny alina namonoana ny Davida. Tsy misy tsony ka. Sady izay ihany koa nge niraka nampanaovinao anahy e. Ataoko fa efa vita izy izao. Ary mendrika handray ny karamako amin'izay Aza maika amin'izany mihitsy aloha ndriry feno Mbola tsy tapitra nge ny asantsika e. Mbola misy mission hafa hampanaovika anao. Tsy maintsy mbola hiverina hipetraka ao amin'ny zoly ihany zany. Mazava ho azy ka. Fa milohan'izany dia ndao aloha any an-tranon'ny tompoky Davida e. Efa tsy eo am-bohitra intsony mantsy ny razana amin'izao ohatr' izao. Azoko antoka fa tsy misy olona intsony ao an-trano. Zay ihany dia tafaverina. Ataoko angamba fa efa afa-po tamin'ny fanaraha-masony manodidina ianao dia andao amin'izay ary andeha. Afa-po ary feno. Efa naveriko ny jerena daholo ny taty avelany sy ny tao an-tranon'i Davida fa tsy nahatsikaritra ninina intsony Ka veloma amin'izay ary ny fiara dia andao hiala eto e. Okey ary. Fa ve tena mangina be ohatr'izao ny lalana mankaty andry Davida e. Tsy ahitana mpandalo mihitsy na dia iray aza. Izy aloha dia izay e. Maika nanamora ny fandosiran'ilay olon-dratsy izany ko. Tena matahotra raha zarery mandeha amin'ity lalana ka. Oay, lanja. Hajanao vetivety aloha ny fiara. Fa misy inona? Hajanao aingana ianao e. Fa misy inona Misy zavatra jereko vetivety. Vetivety fotsiny Fa inona koa ary ny zavatra hitan'iny teo? Ny ihany ge za dia tafaveriny e. Naka n'ity zavatra ity tetsy amin'ny bozaka tetsy fotsiny Ahoe? Fa inona ity? Tosary? Mba mahita koa nge masonareo izany e. Jerenao tsara fa sarin'ny zoly sy joro nge ty e. Azafady hoe? Ty. Jerenao ty. Misy dia-tanana feno-drà ilay izy. Eny tokoa. Tena sarin'ny zoly sy joro tokoa aloha ty e. Sary lava angamba izy izany sady ny vitina ny tapany ambany e. Niara ny sakafo tao amin'ny resto angamba ry zareo. Izay ny fahitako azy eto.
jereo fa mifanatrika izy roa sady mandray ny tanan'zolo ny tananjoro. Tena zany mihitsy io. Ohatran'ireny hoe tena mpifankaty ireny mihitsy. Mino aho fa le olona namono an Davida ny tompon'ity sary ty. Mazava ho azy. Profon'izany ty dia tanana misy raty. Araka ny hevitrao, mety ho inona zany ny antony nandro vitany sy nanariany an'ity sariny ity? Asa azo heverina ihany hoe mety mima ny tompon'ity sary ity a. Fa inona mahatonga anao miteny an'izany aloha e? Ka araka ny voalaza ny mima tamiko mantsy hatrinely Davida no efa nikasa apody an'ny zolona dia efa niaraka taminy azy mima. Zany? Sitraky mima nefa ny hantanteraka an'izany faniriany Davida izany ka noezahan'ny porofona taminy fa efa miaraka joro sy zoly. Eny fa na dia tsy izany aza ny tena zava-misy marina. Izay no nahatonga azy ny sary zoro tamin'ny joro mba hahatonga ny joro ilobava fa miaraka tokoa izy zoly. Satria fantatry mima tsara fa manam-pitiavana ny zolo joro. Zany hoe ny teny lazainy joro ihany zany ny porofo lazany tamin'ny Davida fa miaraka zolo sy joro. Zay indrindra. Zay ny porofo voalohany. Hitanao ty? Ty sary ty ny porofo faharoa. Kanefa mety hoe tsy nisy naharesy lahatra ny Davida ireo porofo ireo. Ary azoko antoka fa mety ty sary ty mihitsy nitarika ny fifandonana teo amin'ny mima sy Davida omaly alina. Mety hoe niziriziry tamin'ny heviny ty farany ary naneho ny fahavonona ny verina amin'ny zoly. Nihenjana ny famaliana teo amin'izy ireo ka nifara tamin'ny fandatsahana ny ainy Davida mihitsy zany. Zay ny petrakevitra voalohany. Ny faharoa dia izao. Mety hoe joro ny tonga tao amin'ny Davida niaraka tamin'ity sary ity rehefa eny no hoe nikasa hiverina any amin'ny zoly ngarainy. Zany hoe azo heverina tsara fa mety joro ny nahoana ny Davida noho ny faniriany niaraka amin'ny zoly. Mihaino avy ianao e? Mihaino anao aka. Fantatsika tsara mantsy ny fitiavan'ny joro an'iny vehivavy iray iny. Ay, dia ahoana zany momba le feom-behivavy en'ny mpiray vodin-drindrina raha izany ka? Azo eritreretina nge hoe mety nanatrika amin'ny famalian'izy roa lahy mima saingy nafeniny zany satria tsy teo voaroroa izy e. Zany hoe mety ny feon'ny mima no henon'ny olona tamin'iny alina iny. Tsy azoko zany a. Ohatrany hoe sarotra be amiko zany le fomba fanazavana lahy azy. Da nio tsara e. Oay, ay fa mifolo mahery sady zao. Aleolo vonoina amin'izay ty finday ty dia hiezaka hitady torimaso aho. Ohatray. Ary ohatrany mahiny varavarana mifohany ambany ihany nge za e. Sa mety hoe zolo ve? Andraso hoe tsokolovoka etsy amin'ny lavaka kely etsy. Oay. Tena iny mivelo iny miakatra moramora amin'ny tohatra iny. Hanao inona ty ambony aty? Sa sanatria mikasa hiditra ato amin'ity hevitra misy aty? Marina tsy mitady atahotra koa zany. Jereo ty izy raha tsy manjoko dia manjoko sady mangovongovotra be mampatahotra. Dia inona ny ataoko? Matahotra. Aleo ranga ivoana tapoka dia hita eo izay fihetsiny a. Zay. Oay, Andriamanitra, loza fa voasokafana amin'ny varavarana dia nianjeri ny mivelo. So ihany fa mbola teo amin'ny zanatohatra fahatelo izy. Mama, fananinona ianao? Tiana, fa ahoana izao? Fa nataondry inona teo indray ny reniko? Midindry ety fa aza mody miana any eny ambony eny e. Tsy naninona azy fa izy no mody nianjera teo raha vao nahita anahy. Fa mody nianjera ahoana ary tiala-pamosavy tia? Odindry tsy fantatra nga fa olona malemy nge io reniko io e. Malemy tsy mahatsangana eo am-pandriana io. Na za koa arany talanjona nahita azy niakatra teo amin'ny tohatra e. Tsy haiko hoe saika katy amiko ve sa tsy mila mahita andry mijanona tsony manomboka rapitso. Raha vao mazava eo io andro io dia rofo ny entana ary lasa mandeha any amin'izay tany hahafaty andry ihany. Mazava?
Allô? Efa ty amiko ilay izy ka. Secteur 4. Ok, Forêt DG. Dry, fa nga lasa miasa alina koa ty ianao? Ohatra hoe efa sao hitanao zao ka mbola anontaniana ihany. Ay, sambasamba. Aza manahy ianao fa eo vity zao ny asako e. Anatitra nyity pièce na machine ty any amin'ny secteur 4 zao dia andeha hody. Ay, Ohatra fa misy tsy milamina nga ety amin'ny tarehako ny tao mandinidinika biaza to ianao. Ianao le andeha irery ho any amin'ny secteur 4 mihitsy no mahagagako. Tsy misy olona tsony mantsy any izao sady tsy misy jiro koa. Ay ve, dia maninona koa nefa izany. Sady afera koa izany fa tsy ianao e. Eo ianao fa lasa. Allô? Joro ihany ty ry Zoly e. Za koa ve dia adala aminao e. Fantatro fa tsy mbola matory ianao matoa miantso nge. Lanja ve? Mampalahelo loatra ianao ry Zoly e. Marina e. Tsy fantatra ao akory izay olona tokony hametrahanao fitokisana. Oka loka. Aza mbola tapahana zany aloha. Eno ka zay indrindra nge, na lanja na komisera dia samy tsy mendrika hametrahana fitokisana. Ene efa mazava be fa mimangeny no namono ny vady aman-jana koa ry Zoly e. Kanefa aza manahy ianao fa na ho ela na ho aingana dia ho takiako amin'ny vidin'ny rana latsany. Ka inona moa zany ny olana e? Tsy tsaroanao nga le fitenenana hoe aina solon'ny aina. Ary mazava ho azy fa noho ny fitiavako anao daholo no naovako an'izany rehetrarehetra izany ry Zoly a. Matoky ahy ianao. Allô? Allô? Lozy ty fa tena mitsolopolopo kely daholo ny jiro manazava ny lalatsara mankany amin'ny secteur 4. Tsy tejan'ny ela ty anefa fa aleo aterina inga n'ity pièce ty dia hiverina ka. Matahotra izany. Fa mba lava loatra koa anie ty lalatsara ty izany e. Tsy mbola mahatazana varavarana ihany hatramin'izao. Oay, izy ohatry ny hoe nisy alikola ny serana tery aoriana tery. Tena olona mihitsy ilay tazako ny serana teo ka. Sa ve dia ny masoko mihitsy nefa mamorona no nitahotra e. Aleo fanganina ihany fa mendraka. Andriamanitro, misy olona manaraka tokoa iny aoriana iny. Andeha hivily nga amin'ity couloir iray ity a. Nefa tsy ho aterina indray ve izany ity zavatra ity? Dia inona ny atao? Rehefa avy eo indray nga miverina manatitra nyity a. Oay, tena mivilina naraka koa ilay olona. Tena olon-dratsy mihitsy ity. Ty lalatsara narahako ty nefa tsy fantatro koa hoe makaiza na makaiza. Lozy ty marina. Aleo miazakazaka mihitsy fa tena tsy lasy ty. Ohatra hoe ary nakaiza tampoka teo. Ay, sampitry mitahotra koa. Mety lasa niditra any anaty efitrano ngamba. Tsy olon-dratsy izany rangahy iny fa ny saiko mihitsy nefa lasa lavitra loatra. Mino fa mety olona miasa loatra na ihany iny. Aleo miverina dia aterina inga n'ity pièce ity fa tsy. Andrekako eo, toa mahatampoka teo ny jiro rehetra. Loza, maizy mbe tsy hifankahitana. Ahoana koa ary izao? Ay, misy manakenda. Maty aho.
avy aloha ara sefa aza asianareo minoatra zany ranga ny tanako a kay ary aza soto sy tominoatra zao ranga miala rangava tsy mpamon'olona aho a tsy mpamon'olona zany a miala ranga tsy miala daholo ranga lesany aha tsy hiditra ao anatin'io fiaro io zany a tsy hiditra ao zany aho a ka le te avy-tsory ranga fa aza forse laisany ohatran'izao a mba eo a tena tara be mifatongavako joro azy iny efa nampidirindry zalany anaty fiara iny aha aleo aloha miantso amin'ny feno allo feno misy vaovao ratsy ny trano zao alina zao maty nisy namono mima fefatrady ngam'izay raha elindrindra joro ny voalaza fa tratra teo ambodymby tena tratehaka teo ampanaovana ny asa ratsiny efiny lasany fiara nytondra azy iny tsy ao an-trano koa ve zoly tsy hitanao ny voan'ny trano zany ve eny ary hoany azo ao ankehitriny izao aza manandry efa moto no etiko zay efa misasak'alina mahery dimy izao nefa mbola tsy tonga ihany lanja oay sary mpisana ny indriry feno sany mamovaravarana zany angamba izy fa aleo tsy enaiko ohatray zoly fa avy aiza ianao sa efa nitaitaina be mihitsy hoe nakaiza ary ianao tiana fangandry mbola tsy matory foana hatramin'izao oay marina fa atao misy rano tanana akanjonao ao ary inona koa reto zavatra atao anatin'ny paosin'ny blouson anao reto to antsy sy fony tanana feno raha zoly manginindry ankombony ny vava raha tsy tiandry notrobako amin'ity antsy maranitra be ty dia efa mampitandrina zay zoly fa ataonao inona avy aloha ny vozina akanjoko avy lao aho efa fantatry indry izao ny tsy ambara telonay sy mama ka miala tsiny fa tsy maintsy anakombona ny vavandry mba anginany mandrakizay so everindry fa vehivavy ketrina ary ka tsy ahafantatra amin'ny mombandry tsy zazakely akory ka tsy ahalala fa iraka nalefa ny lanja mba hanara-maso anay sy mamindry raha azoko tsara zany dia ianao eno mivaliny zany namono amin'ny mima adiny ray lasy zay zany namono azy ohatrany naminoko any aina sy davida ihany endry tsara zany maninona tsara hoe ry zoly ianao ve no namono azy mianaka izy mianaka izay tsy olo-kafa fa vady aman-janako ao ihany indrindra fa aina iaina izay tsy iza fa zaza tokana nalaoka ny kibinao fa dia nahoana loatra nahoana ny valy faty ry ihany na tsy ananakavana ko fantatry indry tsara zany valy faty ahoana valy fatanay sy neny velo tiako ny mampafantatra indry fa ndray aman-dreny ny davida ny fototry ny fahoriana mianakavy ry zareo namonina fatiny raiky sy ny anadahako ary ny sandriko vavy ny tomobilina no entindry zareo nandona sy nanitsaka azy telo mianaka eritona lasy izay mama kosa nanjary mona sy taizana retina rehefa tapaka lalan-drano noho ny fahafatesany vady aman-janany mafy loatra tamiko ny niatrika an'izany rehetra zany mafy loatra tamiko ny niainan'izany ka tsy maintsy namaly faty tsy maintsy fingoroko hatramin'ny faka amin'ny momba ny davida sy ny taranany azondry zany raha mikasika amin'ny mima indray
Novonoko izy satria mivadika tamiko. Iny vehivavy iny ny rangory fototry ny afo tamin'ny fandravana ny tokantranonay sy Davida. Mazava ve ho aho? Andriamanitra, tena ataony mitohaka mitendako ilay antsy feno rabe. Tompo, arovy a, zay aho vao tena ho faty eto marina. Kay, maty a, efa manomboka mandeha ranga izany tendako izany. Vita ve mivavaka farany? Aza misy metsika. Alatsao moramora iny antsy iny ary ataova ambony ny tanana fa basy tsara fahany ty tanako ty a. Lanja, tsy a, ataovy izay ataonao fa tsy maintsy ho vonoko ty e. Lanja, fa ataony tofirinao zoly. Torana ny fotsiny io fa tsy maty e. Aza manahy ianao. Ay, tena efa tendany haiko teo. So fa tonga ra-potoana ianao. Fa ty finday ty aloha raiso e. Fa ataoko inony ty e. Ilainao ty e. Noraisiko feo teo daholo mantsy ny resaka izolo taloha nahatongavanao e. Ay. Mino fa zava-dehibe aminao fisian'izao porofo izao. Tena fetsin-drika. Manaiky andria. Tena tsy disy ihany mifidy andrianampy ahy amin'ity averitiako. Fa hono a, lazainao fa hoe tratra teo ampanaovana ny asa ratsy ny joro nefa. Ay ve. Araka ny fanazavany komisera dia nilazy joro hoe mimany ny antso azy tamin'ny finday mba hamonjy azy any akaiky ny secteur 4. Izany hoe mbola nisy aina kely ihany izany mima tao aorianany namonoana azy. Zahay indrindra. Talohany antsony joro anefa dia efa nampandremy mpitandro filaminana ihany koa izy. Izany no nahatonga ny polisy nahatratra ny joro teo akaiky ny fatiny mimy. Ary oka aloha iantso any komisera amin'izay a. Natolotry ny malay misaraka groupe-nareo teo ny fizarana farosady farany tamin'ilay tantara mitondra lohateny hoe Sarom-pantarina. Tantara nosoratan'ny Lota Rafalimanana. Novelomin'ny Tsiry, Ianafity, Tovo, niaraka tamin'ny Saloy ary Ianasoa. Nandray fiosonana totosa, Tovo Andriambololona. Studio, Niprod. Fotoana ny tantara eto amin'ny RDA.